vaovao hafa tanteraka mihitsy na dia faela aza ny nahinona n'izany orinasa soma koa ny lafo zany orinasa mpanao vodifotsy izy ity dia misedra olana toy ny orinasa rehetra ity orinasa ity nasongadiny zany nandritry ny fitsidihana nataon'ny ministry ny indostria tao anatin'izany orinasa goavana izany raha ntsika ty fanadiadiny ity ny fampandrosoana ny indostria no any lalana iray ahafahana mampandrosoan'ny firenena tonga nitsidika ny orinasa mpanao bodifotsy soma kotetselafy androany ministra misanana indostria Shabani Nordine nijery ny olana misy sy niara-nidinika ny vahaolana tokony raisina niaraka tamin'ireo mpitantana ny orinasa ny tenany zava-dehibe tokoa ho an'ny ministera indrindra ny fitondram-panjakana mijery fotony ny realite tonga ty izay mijery a ary araka ny voalazany teo hoe taloha zareo namokatra 1 million de zao 300 000 zavatra tokony ho fantatsika amin'izay fotoan'izay hoe 300 000 couverture amin'izao fazadiny fa misy diversification nataony teo zany hoe tsika koa mila manana innovation manana créativité marina fa hoe couverture nataony teo fa mijery zavatra hafa koa zay tsy midika nefa zany fa hoe mifaninanana tsisy misy mifaninanana ary ny fitondram-panjakana dia mijery akaikan'izay a ary efa miara-miasa ihany koa satria indrindra ny concurrence déloyale moa zany no anisan'ny resahany raha tena hoe tsindraindray misy zavatrzay fa efa mijery an'izay zay a miara-miasa satria sujet transversal io zany hoe iarahana amin'ny douane ny finansa iarahana amin'ny commerce zany rehetra zany a ary hatrany amin'ny justice zavatra zay zany a ary matoa tonga aty zay dia vonona ny anampy an'zareo a satria asana izay a misy facilité manampy ny usine ohatra zao a satria na ny antony amin'ny alalan'ny indostria ihany ny azontsika mampiala amin'ny fahantrana satria io ny manome asa io ny mamisy retombe ekonomika ho an'ny faritra anankiray a ary mampiditra volavahiny ny resaka fifananana tsara-drariny moa ny tena anisan'ny olona lehibe mianjady amin'ny indostria malagasy raha nambaran'ny mpitantana ny somako efa mandinika sy mitady vaaolana amin'izany kosa ny fanjakana raha nambaran'ny ministra hatrany